Tsy ihany ve niteny fa tsy tokony ho faty Simon? Eny e. Nefa dia miteny amin'se aho fa izy ihany no nanana accès nilalaovana ny ainy tao amin'ny hopitaly. Eny e, fa tsy voatery baiko avy any Avilo. Fa avy aiza? Avy aty amiko indray? Za aza tsy nampahafantarina n'inon'inona ny zava-nitranga. Monsieur Rafidy a! Sao dia adinonao ary fa za zao mihitsy no niantso anao. Nasain'i Monsieur Simon tamin'ny fotoana ireny problème ireny. Dia ahoana? Mba sahy miteny ve ianao fa mbola nandalo tany aho dia indray mandeha ary e? Tena manahirana ahy mihitsy se ity ka. Ohatran'izany indray ny endrikendrehan'i se. Hum. Za hoe tsy manendrikendrika an'iza n'iza izany. Fa marina io Monsieur Rafidy a! Io tsy ho maty izany. Ary tsy hisandrina io tsy hipoitra io na ho ela na ho haingana. Sorti ka! Na vao tandroany ary nahafantarako an'i Tsiory, mino aho fa tsy hiheno an'izay resaka tenenin-dry izany iny. Anao ty sao dia misy raha vonona ho anà. Nanafeniko an-dry eo. Asa! Sao dia efa nagnisy sira takagny koa. Sakafo mivoalagna lasaosy efa tsy hilamigna tsika roa. Zay roa raha vao saika hiresaka kely dia mama tonga. Za indray no nanaza any teo. Aza matahotra zany fa manomboka maraigna anao dia dioviko. Tsa. Amizao anie vao haiko tsara faiblesse ny mama fara e. Sady ho hitanao tsara fa gereko igny. Ho hitanao zany fiarahamonina tsisy rahoraho miaraka amin'ity cas zany. Zay indray ianao lehibe lahy wika be. Fa tsy ianao ihany ve no ni-causer tsy azo idirana io n'iza n'iza e? Sa nareo no nitete? Sady tsy nitete no tsy pahasoava fa rera-doko mihitsy kay ny tena efa tsonjo vaventy. Zara lesy mbô gagako. Iza no nitondra azy ao? Mario. Tonga tsy nantsoina lesy e. Lisa mandehandeha any. Tsy mahita n'inon'inona. Za eto ambavahady no tongava am-pahasoavana. Tsisy blem zany. Mihoa-ketsa fotsiny zay. Inona? Marina kosa izany e! Déplacement sy diagnostic. Nagnanakôry nagnakôry Nandeha nagnaia Fitiavako anao ty tsavony Fa nao tiako Na maromaro volagnô Hitetika hampisaraka Ndre ino raha handalo za vognono Am fiarahagna aminao Na ho mora na mafy Na mangidy na mamy Za tsy ale Za tsy ale Kô fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Fampisarahagna avy amin'olo Zegny bebe fa lany daty Kô fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Tsisy tohiny e, tsisy tohiny e. Atsika koa mifampatoky. Déplacement sy diagnostic. Miampy ny fotoana very sy ny rondo lany amin'ny tsisy dikany. Espèce de connard. Za lesy eto tsy manjay na ny ariary ary ko elah tsy manao ninin indray no mahazo. Aiza e, ry zoky endraso aloha. Fa mavesatra be nga ity le gôzy teo. Ery mihitsy ny ohatran'ny misy rivotra. Ô zoky e, voay ianao tao. Miato aminah eo. Tsy hivoaka zany lah a. Hitan'lah kely fa tsisy milamina zany eto fa misavoritaka ambony ambany io. Ndao hiala. Fa nga ianao tsy nody? Asa tsy maintsy vitanako. Tolotra efa tsy eo ihany. Tena mety ho akatona kely ary ngamba aloha lesy ity ato ho ato raha izao aloha ka. Fa ahoana ndraiky e? Ka sao tanterahan'ny tolotra eo ny teniko. Tsy tiako ny anah le mifandritarita lava eto, za leo problème mihitsy. Hum. Izay mety amin-dry ihany moa e. Za moa afaka n'inona intsony. Ary elah ity toa ohatran'ny tsy taitra mihitsy nefa ny miaro vola ary efa somebiseby kely amin'ilay fety. Tsy tezitra izy? Fa elah ohatry mitady handiso fanantenana an'ilay zanak'olona. Tsy hoe izany fa hitan-dry e. Fa nandrify amin'ilay fotoana any am-piasana fotoana nomena anakahy. Dia tsy haiko izay inona no teneniko anazy amin'izany. Dia maninona raha mitady fika e? Nga zany tsy azo ialana? Sarotra be kay. Efa mba niezaka niteny tao am-piasana foana aho fa sady sarotra be zany handà DG zany. Eny e, marina ihany izany. Dia tokony mba mitady fika izany ialahy mitady moyen hi-recuperer-na amin'izany amin'azoko. Zany aloha mbola rapitso afaka pitso any fa inona zavatra ho teneniko aminazy iny? Ialahy ihany no mahafantatra izay zavatra ho tenenina anazoko. Fa mba tena tsy nampoiziko koa aloha ny toetran'iny sipa kely iny an! Fa inona no teneniny tamin-dry tany iny? Zay fa alamino ny saina dokotera. Humm ohatran'ny tsotsorinareo ilay resaka a! Tsisy afa-bela amin'io nge tsika rehetra e! Ka tsisy atahorana izay fandrahonan-dRafidy any. Afaka hanao inona eo iny? Zay mihitsy ny ahy le tsy tiako aminareo. Maninona? Asianareo ataoko daholo izay tokony natao rehetra dia rehefa mitsanga ny problème dia hamorainareo foana. Fa nga moa ianao nanaraka ny teniko? Zao zao lozanao mivezivezy aty fotsiny fa tsy mandeha. Vahaolana ankoatran'ny fialako eto aho no andrasako fa za ndray no ohatran'ny ifantaran'ny rihatra ko. Tsisy hevitra izany. Tsy maintsy hiharan'ny fandrahonana foana ianao raha mbola eto. Sady tsisy hamela anao hitombina eto izany, drindra moa fa Rafidy. Tsy problemako izany fa raiso ny mesure. Aza be dohika hoa ianao a! Manjary mampanaonao foana. Dia tsy rarahianao izany ny niafarako? Zao a! Efa nifampidinika tsika teo. Fa ianao mbola mitsivalana. Inona intsony ny azoko atao anao eo? Zay izany fa dia samia mieritreritra e. Tanterao fotsiny hoa izay nolazaiko anao teo. Miala tsiny aho fa mbola tsy azo antoka ny momba an'izany an. Humm tsy niteny inon'inona izy fa le toetrany mihitsiny. Za zany nieritreritra be hoe ohatraohatran'ity Carine hoa zany ny toetran'ity Miarivolo ity zany. Hay kay tsy jerena amin'ny endriny ivelany mihitsiny. Tena tia an'i Laly ty iny aho. Sérieux. Zany fahitandrena azy e. Za zany mba nieritreritra hoe miaro an'lah raha ohatra hoe misy ny anona anona nefa ah! Diso hevitra be mihitsy ny ahy. Zany akia mbola tena misalasala be mihitsy amizao. Fa maninona indray? Sahiran-tsaina be za le mitia anazy. Ishi! Aiza indray elah nahita sipa ohatry ny iny? Sady manja kely an, matomatotra kely an, hum! Raha le hoe izy somary jejojejo fotsiny an, shh! Afaka foana io rehefa mivady nareo. Ohatr'izany ihany izay taloha. Fa na zany na tsy zany aloha mbola tena hita be le maha zaza anazy. Humm. Tsy maninona izany io e. Sady miaraka eny nareo dia tazain'lah moramora eny izy dia tsy maninona. Fa amin'ny lafiny iray koa aloha za tena tsy nieritreritra ny fiarahanay roa mihitsy e. Ohatran'ny hoe netiety ho azy teo fotsiny, nandehandeha ho azy teny dia nety ho azy e. Dia izao izy lasa raiki-po be aminakahy. Fa amin'ny lafiny iray koa aloha za tsy nieritreritra ny fiarahanay roa mihitsy e. Ohatran'ny hoe nandeha ho azy teny dia netiety ho azy teny fotsiny e. Zao izy lasa raiki-po be aminakahy. Dia lasa voatery manaraka ny onjany fotsiny zao za. Fa nga elah miaraka amin'olona hafa? Misy olon-tia lah hafa ankoatra anazy? Hum. Tsy ory ah. Zao no teneniko an'lah, mety hoe mbola zandrin'lah Fa za nefa efa nandray an'lah ho zokiko. Sady mba efa nahitahita fiainana kely ihany aho. Mbola manana fotoana be lah handinihana tsara an, dia jereo tsara hoe ohatry ny ahoana ny hanomanana ny tokantrano. Eny e, fa zao ary, rehefa mba mihaona aminazy ihany aho dia mba tonia kely ny fony e. Fa raha hariva izy izany antsoiko. Merci. Hitan-dry, misy resaka tiako atao amin-dry izay kia. Hoe ahoana akia? Ndao kia mba hiaraka aminà amin'ilay fetinay rahampitso a! Zao ve ndry vao miteny an'izany? Ka adinoko ry kala ilay izy ilay nareo nandalo tany am-piasana iny a! Za nefa akia izao mety tsy afaka amin'izany a! Ndry kosa e! Ka zara anie vao avy bedin'i mama e! Fa naninona? Tena loza ry kala nafitsoko ty ka! Nasainy nandeha taty an-trano anie akia Tsioro dia tratran'i mama tao. Andriamanitro ô! Tena tsy tonga saina mihitsy aho. Tena azafady kia! Inona no nanaovan-dry azafady amin'izany? Ka hitan-dry, niasa saina be aho hoe sendra tsy tafahoana i Tsoro sy Tika dia izaho mihitsy no nanorana azy ny taty. Eny e! Ilay izy koa teny an-dalana vao fantatro. Raha mba tao ihany anie akia Tika mety tsy dia naninona e! Fa ilay izay sy Tsoro tratran'i mama irery tao dia ohatran'ny hoe nanao inona ireny. Dia izay akia no ohatran'ny manahirana fa tsy hoe izany tsy te handeha akory. Ny ao am-piasana aza anie akia manana ny invité-any daholo. Dia izaho irery no tsisy namana. Ndry, dia ahoana akia izany? Inona re izany? Ao akia fa iarahako ndry a! Eny ary e! Fa aleo mama nasaiko mandeha aty an! Ko maninona raha any an-trano miresaka? Humm, k'efa hoe tsy tiako ho fantatr'i Tika hoa zany fa ndry koa. Ok akia. Zay a, vetivety fotsiny. Dia aza ela be any a! Hay ve Mario tsy handeha e? Efa nolazaiko azy aloha fa tsy haiko izay any an-tsainy any. Rehefa eo fotsiny ianao dia efa tsy miady irery aho izay. Ka tsy filam-baniny be ve ny fahatongavako ao? Tsika ary hanakorontana ko. Tsy avelantsika hisy tany iainana izany io an n'aiza n'aiza. Ka ohatran'ny risque be nge izany Monsieur Rafidy e. Tsisy an'izany rangahy ty fa mila sahasaha fotsiny a! Dia ahoana ny assurance-ko? Ianao nge efa mazava e, foana momba ahy. Miaraka foana tsika. Ianao ny tanana ankavanako raha vao tafavoaka io. Azonao? Tsy hisy fety hilamina zany eo raha azoko tsara. Nga moa hitondra pancarte fa dia provocation no ataontsika mba tsy hananany reflexe mihitsy. Mahita atao koa le rangahy ty. Fa ny position Mario anao zao no ohatra mampiasa saina kely. Nga tsy resy lahatra indray? Ka tsy azoko mihitsy lery hoe mpomba sa mpanohitra. Mivadibadi-dela? Na io afera maizina ataon'i Dokotera Felix io ary iarahanay. Fa raha vao voatonona ny anaran'i Very tonga dia mirava. Oadray! Za indray no ohatran'ny anaovany fanontaniana hafahafa. Misabaka izy zany. An? Manao adina sarombavy? Zay maharesy ihany no iarahana. Hum! Tena zay kosa no tsy tao an-tsaiko an! Ka mandinika ny réaction-ny hatramin'izay aho mantsy. Hum! Sao dia mba espion very koa ary le zalahy iny fa za fotsiny mody arirarirany. Eny hoa. Jereo amin'ireny plan efa maty paika niarahana tamin'i Maître ireny ny tsifitra. Tena mety koa avy any lery a! Mila mailo ianao zany. Zao rangahy ty a! Miova daholo ny tactique antsika manomboka izao. Ahoana ny eritreritrao? Zao a! Ianao mody atositosika anakaiky azy. Ary ho tratrantsika amin'io rahampitso io ny laingany. Allô? Iza io? Allô! Coucou ndry! Tsara ihany akia! Le niaraka tamin-dry tany keo, vadin'i Tolotra, oui. Hay! Dia ahoana akia? Hitan-dry nihaona tamin'i Tsiory taty am-piasana akia za tany keo ah! Dia nanafatra anay izy. Ka miandry ny appel mihitsy za io zao. Hitan-dry, tsy afaka hono ankizy amin'ilay programme-nareo ah. Andrey. Izy koa ary tena nalahelo be mihitsy nge e. Dia za nasiany resaka an-dry fa matahotra izy. Eny e. Tsy maninona akia. Za nge nasainy niangavy tamin'ilay patron-ny e, fa tena tsy navelany mihitsy tsiory. Ok ary. Hay ndry efa ato? Ie fa ahoana? Tonga teto ny akia Docteur Felix e! Aa aza rebirebena amin'izany aloha ny lohako fa marary be. Fa maninona ndry? Misy olona mandreraka be anah zay. Te hitomany be mihitsy ary aho zany. Inona akia mahazo an-dry ah? Hum? Zao zao tsy maintsy andeha irery indray aho zany rahampitso. Nefa za efa nanantena be. Ilay lehilahy le hoe asehon-dry anah? F'inona indray? Zany ve akia dia ataon-dry mampalahelo an-dry amin'ny manaraka indray? Humm! Za ary ohatry ny mitady hanomboka leo be sahady. Fa inona hono le antony tsy nafahany? Le patron-ny mihitsy no mila vanona. Aiza ve ry maman ka efa andro tsy fiasana dia mbola tazominy any ihany le olona. Tena tsy mety kosa aloha izany e! Ary naninona taty hono izany Docteur Felix anareo izany e? Hitan-dry e! Ary lasa agny aiza i Riel? Efa lasa. Karaha tsy hitako. Izy hiandry an-dry hifoha. Tsy hay intsony hoe torimason'ny bevoka sa hakamoana. Mama Fara koa! Eny e, fa mety ihany aloha ny azy e. Ny amin'ino izany? Tsy lazany amin-dry izay naleheniko. Tsy azoko. Fa lasa nankaiza izy? No invité-n'i Miora. Ah ndray. Dia tsy nikoragna aminà zareo? Izy hiteny amin'ny olona izay misavoamboana any. Olona manana ny maha izy azy daholo ny any. Eny e. Tsy magnino alongany raha zany fiheveran-jareo anà. Eny e, za aloha d'accord amin'i Miora ihany e. Izy nieran'i Iriela tato. Ndry indray kosa ve no hanimba ny fetin'olona any? Fa fetin'ino zany akagny? Réception-ny ao am-piasany. Fa tsy dia be question koa ndry ka. Ok fa tsy voalaniko azany za. Eh! Tsy miverina matory ihany a! Raharaha ato mbola be dia be. Eny re tompoko ô! Ohatran'ny tsy à l'aise zany ki za. Ndry koa ki, za raha mba efa nanaraka an-dry taty. Sao dia mba tokony antsoina ihany ary ki izy. izao. Hakaretim-po amin'izany fotsiny eo indray. Indraindray za tena mitady tsy hatoky an'i Tsioro izany mihitsy. Fa maninona akia? Ka tsy fantatra mihitsy izay heviny ko. Farafaharatsiny izy izao mba nitondra anà tany rehefa tsy afaka naka aty ihany. Fa efa ni-propose an'izany tamin'azy nefa ndry e. Ka tsy mila tenenina izany fa tokony mandeha ho azy. Fa mety misy zavatra afeniny anà mihitsy angambany. Humm. Tsy haiko aloha e. Fa hitan-dry io fahitako an'azy an. Matahotra an'ilay lehibeny izy. Dia mbola manaraka discipline e. Eny e. Ny androany aloha izany aho efa koto mody maina ihany. Fa aza tratrako a! Hein? Fampitady aminà mihitsy raha izany anarana fitapitahana eo. Eche, izy koa ve akia dia hahavita an'izany a. Bonjour. Bonjour. Salut. Efa tonga ve akia madame azafady? Niaraka taminay teo izy fa tsy hitako izay nalehany. Invité an-dry zareo. Ie, ray promotion zay. Izy reto ny zanak'i DG anay ah. Fa rehefa aty dia tsisy an'izany ah, miara-manalazy daholo. Sa ahoana akia? Marina mihitsy izany, manalazy be tsika. Sady arrosage-nareo io. Mba misy namana izany dry? Ie. Sady zareo koa somary sahirankirana amin'le tsy dia misy olona fantany mihitsy. Dia miaraka eo izany tsika e! Fa hono ary reto azafady aiza moa kay ny toilette? Ry amin'ny farany ry e! Ah, merci. Just fa hiaraka. Ah, vetivety fotsiny izay an, azafady. Ah, cool be ilay zanak'i patron ka. Za aloha vao indray mandeha no niresaka taminy e. Sariaka, efa manomboka tonga daholo ny olona. Ok, ndraso fa ho avy aho. Ah! Mario. Salama maître. Ela izy izany. Eo ihany e, nihodinkodina teny ihany dia izao indray vao tafaverina. Hamonjy an'i Lelalona ato angaha? Ah, nafaran-dRafidy a. Saika hiantsaona azy mihitsy anie izaho io e. Ka moa nareo mifankahalala? Hum, tamin'ilay izaho tafaverina teto dia matetika zéro foana fanerasera teny. Dia tafaresadresaka teny e. Hay ve? Ah. Ny tena marina kosa tokony haka aty izahay fa misy resaka tokony atao amin'i Madame Fery izay. Ka efa niantso azy? Hum. Zay koa efa mifanaraka hoe tsy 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 hifanelingelina intsony. Dia aleoko tonga dia mihaona aminazy mivantana. Fa inona ny problème? Nihaona tamin'i Docteur Félix aho maître. Docteur ilay nitsabo an'i Simon? Hum. Tsy mety matoky mihitsy ny saiko hatramin'izao hoe maty ingahy ireny. Dia izay mahatonga anah manadihady anazy foana. Ka izay mihitsy anie no nampifandiso anay sy Rafidy e! Ary mitovy fomba fijery raha izany an! Ny an-dRafidy, hafa mihitsy ny ao an-tsainy. Hum. Izy aloha vao resako hoe tafahaona tamin'ny dokotera aho. Dia mailaka ery izy handeha handrano an'i dokotera. Izany ve moa hahagaga? Izay fotsiny aho izao no atahorako mety hiafaran'io tantara io. K'inona moa no idiran'se amin'izany? Maître, za ny azo tsiny voalohany eo raha mivadika io raharaha io. Amin'iza? Averiko, na amin'i Docteur Félix ary. Tsy lazain-dry zareo indray fa Rafidy naniraka ahy. Za indray aloha ny olana e! Nefa tena zavatra sendra tandrify amin'izao fotsiny ilay izy dia araraotin'i Rafidy fotsiny. Eny e, andao aloha hiditra e. Mikael. Sao dia ho voaroaka ato aho Rafidy a! F'inona daholo ary mahazo an'ilay zalahy reto? Matahotra aho ko! Sao dia mba niresaka tamin'ny maître tany laisany? Ah, inona moa nidirako amin'ny maître? Mario zao nanao teny roa. Ianao indray ity eto am-baravarana vao hihemotra? Tsika tsy mihemotra fa mba mitoraha koa aho. Hay ve! Toaka sotroina dia ataovy izay azonay. Eny e! Iny eo ihany. Za no mitarika dia manaraka fotsiny ianao. Tsy hitako izay problème. Atao ary. Bonjour monsieur Rafidy. Manao ahoana nareo? Miaraka nareo? Soldat hono. Dia tsy fantatrareo izy? Dia gaga hoe adino sady ny akamako. Aiza koa dia hoe adino fa mba manontany. Mbola misy renfort ary ho avy eo fa tsy fantatra hoe ahoana. Monsieur Rafidy ity tena be vazivazy mihitsy. Ho hitantsika eo moko. Ndao lesy e! Eny ary. Mazotoa nareo a! Dia ahoana ireny? Iny izany ilay invité noteneniko. Ndry angaha moa afaka ny haninona? Ka sao dia tsika sy ndry eo indray ny bedin'ny madamako? Monsieur Rafidy koa nge tsy azon-dry lavina e! Zay le manahirana. Izy koa tsy niteny mialoha. Efa hain-dry ihany ny toetrany dia izay ifanarahany ihany. Bonjour. Bonjour. Mandroso. Fahaiza manao iry ela teo e. Tsy efa ao anatiny ao? Io aloha ndry vetivety aloha za hijery anazy any. Ok kia. Eto isika e. Hay tsy mipetraka eto. Inona ary mampihazo azy an'se? Reo ny anao reo. Maître ve ty miaraka amin'ity? Gaga be zao izy io vao mahita anah io an. Very ve? Afaka manampy an'se any situation mihitsy aho fa aza be eritreritra e. Misaotra anao ary e. Raha azoko tsara, fiarovana azy ny an'se fa tsy filam-baniny. Enga anie ka. Tsy mamitaka ahy mihitsy hoa ny eritreritra fa raiko ao miberaka zalahy reo. Fa madame Very ve niantso an'ireo e? Plan efa vita io fa tsika tsy matahotra an'izany ka. Hum. Ty Mario ty ny atahorako. Manino Mario? Ko na ny fahalalany antsipiriany tetika ao fotsiny, tsy efa nolazainy tany amin'i Madame Very daholo hatramin'ny nandroana anao an'i Docteur Felix? Fa nga za rery? Izy ihany ary ny source nahitana ny lavakako. Alao anaonao foana fa voan'ny heviny eo reo. Raha tonga dia hitsiny e. Madame Vero ny cible fa tsy izy. Fantatro izany. Fa tsy azo tsinontsiniavina na io habehany io fotsiny aza. Hoentina amin'ny saina ange fa tsy hoe hoentina amin'ny sandry e! Raha izany, aleo anà madama dia atambatro eo izy mitsam zany. Hum, milamina mihitsy aloha ianao ka! Mitady handrava efa ianao izany a! Lasa mizarazara be ny saiko. Fa ahoana ary ity voalalovan'ny surprise ity dia mifararemotra? Azafady e. Ary izay taitaitra ohatran'io fa vakiana fotsiny. Fa ndry ity fetsifetsy a! Za maninona? Eke te hahita an'i Tsioro fotsiny fa tsy dia le hiaraka amiko loatra. Aiza koa kia mba manararaotra zavatra mamenatra be ireny. Fa ndry izany dia navelan'i Tika tamin'izao fotsiny? Ino hoa tena tsy namana mihitsy. Tsy hitako fotsiny izay hanaovana anazy dia. Mba sahisahy matoky ala ratsy iny. Efa miandry an-dry fotsiny indray izao izy. Fa za nga moa fantany hoe lasa aty? Fa inona marina izany saika resakinareo sy Tsioro izany? Izany saika hiala tsiny aminy ka. Mety sarotiny amin-dry izany ankizy an! Fa ty kah no hitako olana. Tsy fantatritsika izay any an-tsainy any. Fa mety hivadika resaka hafa. Inona izao ny ao an-tsain-dry amin'izany? Asa! Fa hono an, tena niresaka momba anà tany amin-dry marina ve izy e? Oadray! Inona ary ny handengako an-dry amin'izany? Mety te hahafantatra momba anay sy Tolotra angambany. Hoe, fa hita eo izany rehefa tonga eo izy fa ohatran'ny efa tokony hanomboka. Fa andeha ho aiza ndry e? Aza mihetsiketsika eo aloha ndry fa any amin'ny sarika vetivety any. Vetivety fotsiny. Ok ary e. Bonjour ndry. Tara an! Aiza koa e? Sérieux zany e? Efa ao daholo ny olona fa ianao sisa. Za aloha raha tsy hoe obligatoire nandeha taty tena tsy tonga taty mihitsy e. Aza mianiany eo. Za ary zao efa niandry fatratra hoe iza zao ny hiaraka amin'lah eo. Ary ahoana Rafidy? Efa miaraka amin'ny namany ao. Iza? Le comptable nisoloanao. Tena efa vonona marina izy izany e? Ie, izay aloha dia marina e. Sady efa hafahafa ny vavany taminay sy Miora teo a. Hoe ahoana? Hoe misy renfort ho avy izany hono eo. Ka dia tsy haiko aloha izay zavatra hitranga eto e. Dia efa hain'i madama izany? Madama ohatry ny mbola variana any ambadimbadika any fa tsy haiko hoe efa nihaona ve zareo sa ahoana. Ary maninona tsy miditra? Ho avy ka, ho avy. Sady ange irery e. Izany ve? Iza nitondra azy taty? Za fa iza indray e? Sady ohatry ny misy resaka izany hono tiany ataony aminao. Hoe ahoana hono? Aza mody fanina hoa! Ianao koa ve dia tsy hahafantatra ny olanareo? Ka tsisy nanam-po an'ireny koa anie. Hum. Andao aloha miditra dia ao miresaka. Ok ary. Iza indray ary no namono an'io? Tena tsy milamina mihitsy rangahy eto amin'ity tanàna ity ka! Fa misy inona ao? Misy faty olona ao? Kôzy ve? Iza indray no taraiky ao? Hum, tena tsy fantatray fa ohatry ny hoe olona avy aty an-tanàna ihany hono. Hum, ndao hijerena aloha ity. Odry, fa toa maka sisintosy ny henjana. Lafo lisa ny mandeha any fa tsy. Ahoana ity crime eto amin'ny divan-nareo ity? Za ndray mody anontanian'i lisany an'izany e! Ka tsy mahazo manao enquête zany? Fa za maninona? Lisany ihany no be vinany eo, zao maty dokotera Felix. Oadray le! Aza mifanonontonona ety amason'olona ety fa sao dia hampiditra andro anay ao a! Fa tsy lisany no ohatran'ny miantsikentsi tohana anazy hatramin'izay e! Za anie manana ny secret an'lisany e! Le zavatra niresahan'lah hatramin'izay. Ndao lesy hiala fa mitady hitarika. Ianao no tsy maintsy voaray amin'io eo. Fa aiza ny mpitandro filaminana e? Azo lava e! Andraso aloha lesy e! Tsy afaka mianjy ve? Zay ange mandalo fa tsy mitoetra e! Fa mbo miaraka eto lesy aloha. Tsy hita mihitsy ve zany ze mampinamana antsika? Fa misy inona? Azafady aloha a! Aiza ny fianakaviana io? Zany hono ry zoky a! Enao nge no anontaniana e! Tsy fantatro tompoko. Izany koa anie afaka manazava e! Oudry! Eto an-tokotanin'lah io k'inona nidiranay amin'izany? Afaka manazava anay momba an'izany ve ianao? Sanatria a! Fanontaniana ange no ataonay aminao e! Tsisy tokony atahoranao izany. Eny hoa, fa tsy afaka manazava aho na ia aza. Io lesy batao no naman'i lisany e! Zay hoa aza ampidirinao amin'izany. Manahirana koa zalahy reto. Fifanampiana ange no atao e. Fa ianao an, tokony manaraka anay ianao. Za tompoko tsy mahazo mihetsika eto. Fa maninona? Zay ny baiko azoko. Tsotra be lesy zany a! Antsoy fotsiny ny patron an'lah de vita. Iza no aza miteny tsony. Fa tsy marina ve zany sefo a? Ato anaty surface de réparation an'lery mihitsy no miseho le zavatra nefa zao no ataony. Zao e, antsoy ny patron anao an, de ataovy manantona any amin'ny birao anay. An! Zany hono ry zoky e! Nareo ve marenina e? Maty amin'izany ako. Atoroy anay fotsiny izay misy an'le patron anareo zany de zay no mandeha any. Mety zany sefo a? Misaotra betsaka amin'ny fandraisana andraikitra. Ianao an, tsy mahazo mihetsiketsika eo ianao. Mazava aminao izay an. Ny ambiny mahazo mandeha amin'izay. Hay ve izany itadiavan-dry anay? Ka mahamenatra ko. Ray aman-dreny aloha izy dia normal be raha hoe saro-piaro amin-dry. Na dia izany ary. Efa mihoa-pefy loatra ny zavatra ataony. Tsy mba mandinika mihitsy. Eny e. Sady jereo koa anie tamin'ireny tsy dia nanam-potoana be hoe nifampiresahana. Satria nenazy foana no nasesiny. Lasa tsy manome haja olona. Hum. Avelao amin'izay resaka izany ka. Ok ary e. Fa hono marina hoa. Hum, efa mba nanao ahoana izay tolotra any? Any izy any. Mbola voatazona any. Mampalahelo anakahy mihitsy ilay dada. Raha ny toetran'ity cas aloha, tsy hamela moramora an'iny izany. Ary ianao? Za maninona? Efa niresahana daholo anie ny momba anareo. Dia izay izany nahatonga anao niresaka anà tany amin'i Miova? Tsy te hieritreritra an'izany intsony aho Tsiory a! Ny tolotra mihitsy koa angamba no adalako. Za aloha an, tsy nieritreritra ininona taminy, fa tsy fantatro izay niresahany tany aminao. Eny e. Mba tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny koa ny anah re. Tsy mitana alahelo aminy intsony aho, fa io izay ifanarahanareo sy Tika ihany no erany. Resaka manidina fotsiny koa izany anie. Fa ilay zanak'olona anie ka mbola miandry anao foana any e. Deranao ary eo amin'ny toerako. Inona no ataonao? Tsy haiko. Imehezanao fotsiny anie izy izany e. Ka inona ary no lazaiko anao amin'izany? Hay tsapan'i Rian izany ilay problème fa anao te hi-test anah fotsiny. Raha ny tena tokony ho izy aloha dia tokony hoe tonga dia tsorinao aminazy ny izay décision-nao farany. Ka lasa tolotra indray no voafatotra amin'izany e? Fa tsy hoe maty kenamaso? Tsy azon-dry mihitsy kay ilay izy. Dia ahoana? Hody izany ndry e? Dia ataoko aiza ny namako? Ka izay anie ilay tsy azoko e! Inona fotsiny izany ataon-dry aty raha izao ny ataon-dry? Nareo koa vao may manatsatso. Humm, ajanony any izany. Ataovy izay mahafalifaly an-dry. Ndry ilay afaka manala ny fon-dry tanteraka mihitsy e. Na za koa aza ange ankia mba misy manahirana anah ihany e. Humm, inona koa izao ny problème anareo eo? Humm, rafidiko. Nenareo koa dia iny foana. Ka mbola tsy hay izay ataoniko. Mbola samy miandry. Higafy? Ny hanala baraka mihitsy ny efa nikononkononiny. Dia hanaiky an'izany ve nareo? Za ve moa hiraharaha an'izany? Fa ny image-n'ny société amin'ireto invité ireto mihitsy izao no tandrovako. Fa na Docteur Felix aza anie akia efa tena ela mivanona e! Fa nga tsy hoe efa lasa ndray izy ozy izy maman e? Tsy fantatro. Olona matahotra an-dRafidy iny. Tsy haiko na hanaraka ny teniko na tsia. Raha forcer-dRafidy hakaty izy dia zay vao hikorotana eo daholo nareo menakafy. Hum! Dia manasa tanana aho. Azafady madama, mbola ho elaela ve? Fa ahoana akia? Ka efa miandriandry mantsy ilay olona ao. Hay, ho avy akia za. Eny ary. Zay akia. Courage ndry. Midika fandikana ny tolotra ny fandavako teny ity ka. Eh tokoa moa. Hum. Hay ve ndry aty koa? Za koa ary gaga be mahita anao teo. Fa misy havanareo ato? Hum, miaro vola nitondra ny anakatiako. Ha? Ka ni-insiste be mihitsy izy ny handehanako dia nanaraka anazy nankaty aho. Ka izy koa anie tsy nanazava tsara taminakahy le momba an'le fety e. Hay kay fety ihany le noteneniny tamin'iny. Nareo roa koa manao fangalam-pieritsy. Ary aiza izy io? Lasa nihodinkodina any izy. Hum! Hitako eto izao ny hafaliany vao mahita anao. Izy ne toa efa sasa-miandry be mihitsiny e. Nefa tsy hampiova n'inona intsony izany. Tsy azoko. Ka hitanao, le DG ne tonga tany amin'ny atelier ny problème. Problème? Fa maninona? Izy manko somary sarotsarotiny izay. Surtout rehefa eo am-piasana tena mila hentitra tsara mihitsy. Hay ve hoe discipline ao am-piasana izany teneninao izany e. Fa rehefa mba hitanao miaro vola dia teneno hoe mitady an'azy aho. Fa tsy azoko mihitsy hoa le DG anareo teo. Nga izy raha lehibe anareo dia manan-johitra amin'ny vie privée anao? Miaro vola ve dia hanaiky an'izany? Humm, lava be izany e. Fiangaviana fotsiny ny anakahy. Fa mbola ho hazavaiko amin-dry foana izany rehefa mpiray any. Humm, gaga aminao aho. Sa le vehivavy niresahanao teo iny mampatahotra anao? Iriana ve? Iza no mahalalako? Ah, naman'le secrétaire ao aminay iny ka. Humm, za manko zao nieritreritra hoe izy no olana. Ah, zay juste mpinamana fotsiny ka. Na zay teo ary anie mbola niresaka momba ny tolotra e. Fa tolotra ahoana? Ka naman'i Tika izy dia maharaka an'le problème. Vao maika izany tsy mazava amiko mihitsy. Humm. Mbola ho azavaiko amin-dry foana zany fa zay dia aza adino le niteneniko an-dry teo. Any? Azafady, samia mandray toerana daholo ary isika rehetra fa hanomboka tsy ho ela ny lanonana. Dia izao no atao an! Tehaka mafy be no andraisantsika an'i Madame Vero, tale jeneralin'ny orinasa Tombontsoa. Tsy ajanona mihitsy ny tehaka raha tsy tonga ety ambony ety izy. DG, DG, DG. Nareo ve marary saina e? Hay moa, azafady. Misaotra antsika rehetra. Ndao rangahy hiverina fa tsy. Fa ahoana e? Nareo ohatran'ny maimay be fotsiny nefa sady tsy régime no tsy frais. Ngaly ty tsika mpilatsaka an-tsitrapo ô! Tiako io zany. Zara raha nisy an'iny natao eskivaka fa nareo ve ahoana e? De fantatr'elah zany zao ny destination? Na maromaro volagno Hitetika hampisaraka Ndre hino raha handalo za vognono Am fiarahagna aminao Na ho mora na mafy Na mangidy na mamy Za tsy ale Za tsy ale Ko fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Fampisarahagna avy amin'olo Zegny bebe fa lany daty Ko fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Tsisy tohiny e, tsisy tohiny e. Ko fankaratsiagna ataon'olo, atao karaha afera maty. Fampisarahagna avy amin'olo, zegny bebe fa lany daty. Ko fankaratsiagna ataon'olo, atao karaha afera maty. Tsisy tohiny e, tsisy tohiny e.